Stabotsy iraika ambin'ny folo oktobra 2024 manatitra ny arabatombokilasy tombovavy tonga soa natao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao ampanajana sy ampitiavana no anasako anao naraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Ialana tsiny ety ampiandohanany amin'ny fahatarany fanarano ny fampahalalam-baovao teto amin'ny MBS any amin'ny mbola fandaminana sy fikirakirana samihafa ataon'ireo teknisiana sy namana mpanao gazety ao ambadika ao makasika indrindra no ny mbola fikirakirana ny vaovao izay nangon'izy ireo nandritra ny tontolo andro hatramin'ny ariva teo makasika indrindra ny raharam-pirenena amin'izao fotoana izao ifantoka tanteraka amin'izay ny fampahalalam-baovaontsika amin'ity alina ity ny joro ho an'ny vahoaka malagasy ny tanindrazany miaramila anivony kapsat tamin'ity androany ity vokany vaky ny kianja ny 13 Mey nisy ireo vahoaka tonga teny amin'ny toby io maraina io naneo ny fanohanana azy ireo ny rahina ny rehetra ho amin'izany teny antoerana ho fanohanana ireo mahery fony ny tanindrazana nangona ny vaovao Germain Menjanary Taiziny aina taoriny ny fanambarana nataony teo anivony toby miaramila kapsat ny maraina teo fa iaraka amin'ny vahoaka izy ireo dia nivoaka ny feo fa isy zandary avy amin'ny J6 anafaka ity toby ity voalaza manko fa fikomina no ataon'ireo miaramila tamin'ny sifora sasany ny vonina tamin'ny fitaovam-piadinana teo ampelantanana izy ireo nisy ihany koa ireo vahoaka tonga nanodidina ny toby miamaro hatrany ny olona tonga teto amin'ity toby miaramila ity raha naheno ilay vaovao tsy mbola nisy nivoaka ny toby kosa nefa ireo miaramila taoriny ny fandaminana natao raikitra ny fametrahana sakana nataon'ireo miaramila tetsy ankady vahoaka tafapetraka ireo sakana tapaka tanteraka ny lalana ny azo any avolosy andoharany fotsy ary bypass ny maraina teo mazava ny teny nataon'ireo miaramila avy amin'ny kapsat raha tafaresaka taminay miandry ny J6 analany sakana izy ireo tsy nisy afaka nandeha sy ny azo anandoharany fotsy ny rehetra nandritra izany tsy nanafina ny fifaliany ireo vahoaka teny ankanja nisaotra ny fihetsiky ny kapsat tamin'ny 12 nitondra fanazavana momba ny zavanisy ny teo anivo di kapsat izahay ny joro namaly ny antsoantsony vahoaka hoe aiza nareo tafika aiza nareo tafika noho ny fampijaliana fandratrana famonoana vahoaka
zay mampijoro anay eto aloha voalohany. Dia ny faharoa tsisy hetsika politika ty ataonay ity. Sao dia isy ilazan'izay indray hoe misy mpanao politika ao an-damosinay. Tsisy hetsika politika ty fa fitiavan-tanindrazana tanteraka. Mahita ny zavatra iainany vahoaka eo an-tanimbary Nandriana, eo Ambohijatovo sy ny anakady fotsy sy ny namany dia mba ohatra ny fo. Dia mijoro zahay amin'ny maha dernier rempart anay. Zay nijoronay. Ny fahatelo zahay maheno fa reo rahalahinay ny vato ny G6 dia mimakomana te hiditra aty aminay aty androany alina. Dia mba te hiteny ihany aho hoe ry rahalahy aza manaiky baiko tsy ara-dalàna any amin'ny inona miaramila moa? Frère d'armes. Non, ny ana discipline miaramila ny tsy fanarahana baiko ara-dalàna. Sanatria tsy olona mibaiko anareo io no hamelona ny vady aman-janaka na ny vady aman-janako raha sanatria misy raha latsaka. Aoka mba tsisy raha latsaka. Fa mbola tsisy olona milaza ny mafy eto Madagasikara. Ary tsy hiady ny tsangananay fa namaly ny antso vahoaka. Zay ngamba fa tsy Zay antony ataon'ny ministre teo ilay hoe ifampiresaka ahoana no azo-mbaly mahakasika ino tompoko. Zay dia olona ny firesana. Ny antso tokoa monsieur le ministre hoe ifampiresaka zay tsy ny anaovanay an'izao ho an'ny vahoaka ho an'ny miaramila ka manaiky zay satria lehibenay izy manaiky ifampiresaka amin'ny monsieur le ministre amin'izay lehibenay ao na chef d'état-major satria zay miaramila. Ny discipline militaire mbola mipetraka foana ary ny tsangananay dia zay ho an'ny vahoaka ho an'ny tanindrazana ka itsika vahoaka alohatsika hiara iasa. Herinareo teo ny tenen'ny colonel teo misy olona namana ihany andeha hanao fisamborana na fanafiana anay amin'ny mahamiaramila anay ambara eto fa zay mijoro ary apie ferme miandry an'izany zay raha ohatra zay fa ny zavatra misy dia hoe fandamina satria samy miaramila vonona zay ny fandamina vonona izahay ny fampiresaka andamina an'izao raharaha zao fa ny joronay mbola verina ihany ary apetraka ho an'ny vahoaka mampalahelo mahita vehivavy reny miteraka atao ohatran'ny reny tsy mety. Samy andro izay toy ny raharaha ny rehetra velona ny hira ho an'ny fitiavan-tanindrazana sy ny hoe manohana anareo izay nataon'ireo vahoaka tonga teto amin'ny toby. Nisy mihitsy aza ny fanaovana tsy paipaika nataon'ireo olona ary natolotra ireo miaramila teo am-bavahady izany. Fiara iray mitondra sakafo ho an'ny toby saingy tsy fatam-piavinana no nisavorotan'ny olona tety. Rehefa nigadona tamin'ny roa ratolakandro jeneraly roa no indreo niditra ny toby. Naharitra ora maromaro ny fampiresana teo amin'ny Santafika. Nisy noho ny avy eo ny fiaonana tamin'ny mpanao gazety. Nandritra izany no nilazan'ireo miaramila fa mila ny jeneraly misotro ronono Ravalomanana Richard izy ireo. Minitsy mahalala ny zavatra miata minitsy mahalala mihitsy fa hoy izaho hoe rehefa mafanafanana aho dia mba te hiresaka amin'ilay vahoaka hoe tandremo mandroba za mino ary tena mahalala fa tsy tsika mpanao grevy eo mandroba eo fa hafy io fa mandefa resaka aho mba tsy hisiny zay zavatra zay lasa hazahony le vahoaka tsiny indray hoe reo le grevy fa mandroba dia mba miangavy aza mandroba dia grevy mitaky ny zavatra takiny
ampilaminana zay zany ny avy amiko fa misaotra zao ny ambarako anareo zalahy zaho tsy misadrise aminay fa raha hakafeo izy mangala fa nous les militaires zao no ataontsika ireo namantsika zay nitazomy agny amin'ny gendarmerie de fandalagna izao ho aty colonel Gervais Voka-sy fananany zay tsy manakorotana miaro voka-sy fananany mana Istanbul na gatsena nya voairangava ohatrany tsy mety aminay toute catégorie de grade na farana ambany na farana ambony avoay daholo fa ohatrany tsy mety aminay zay nanay mba iresaka ty zokobenay ty andraso olo mpanao gazety tena mba miangavy aza mifanosiko nareo aramila silence aloha fa mba iresaka le lehibe anao mo général silence tonga amin'ny kiondalana izay manahirana ny firenena amin'izao fotoana izao amin'ny maha tompona andraikitra ambony eo anivon'ny tafika malagasy ny tenako dia sady lehibe ny tafika antanety manerana ny Madagasikara dia mba isiny filaminana satria araka ny tenen'ny colonel teo dia filaminana no dadiavina matoa tonga amin'izao toejara ankehitriny zao isika koa ny fangatahany ny rahalahy izay eto sy ny fangatahako manokana dia voalohany aloha dia hitodika amin'ny vahoaka malagasy tsy eto Antananarivo ihany fa manerana amin'ny Madagasikara raha tiatsika filaminana efa nandray andraikitra ny miaramila tandrify azy ary isorany izany fa mitodika amintsika vahoaka malagasy ary manamafy ny tenin'ny colonel teo hoe okare tsy animba na fananana iomboniny izany na fananan'olo tokana satria hitanareo fa raha ohatra ka ireo société na ireo mpivarotra eto Madagasikara robaina dia 4 taona malagasy mitovy amintsika izy ireo ary mitady vola faharoa manaraka an'izay dia manentana sy mitenen'ireo miaramila mba tsy isiny fifampitipira dia aloha miverina ny tomby ny miaramila aloha verina andakazerina avokoa ny miaramila rehetra taorian'io tafaverina koa ilay miaramila no tazon'ny zandary ka notsenaina tampifaliana
nandritra maromaro taty aoriana tonga ireo tanora-pitolona teny Ankanja ary nijoro teo anoloany vavahadiny Kapsaty ary niantso vony satria bala tena izy no nampiasain'ireo zandary teny Ankanja. Nandray fanapahan-kevitra avy hatrany ireo miaramila tao anaty toby ka namoaka fiara mifony vy miisa 3 mazava ny toromarika ilay fiara ny eo aloha fa manaraka aorinan'io ny vahoaka roso ny dihy hoeny amin'ny kianja ny tola mifolombe teto amin'ny toby raha tsy mandrava no raikitra ny tifitra ho an'ny samy manambasy ary tamin'io no nafaty ilay miaramila iray avy amin'ny Kapsaty tsy nijanona teo ny dihy fa roso ka nandalo ny lapamaintso anosikely raikitra ny tifidantra nataon'ireo miaramila ny Kapsaty reto. Nisita ireo zandary izay nisakana teo Anosy sy ny manodidina rehefa nandrefa tonga ny Kapsaty sy ny vahoaka mitakiny anokafana ny kianja ny telo amby folobe tsy nijanona ny dihy raha tsy tonga teny amin'ity kianja ity. Vao maraina dia aterana ny any rehetra nandresy nahita ny fanambarana avy amin'ireo manambonahitra lefitra eo anivon'ny Kapsaty ny antsony amin'ny fambotsarana ny herisetra atao amin'ireo malagasy mitaky ny zo fototra anatsimbatiky ny tafika malagasy ny tantara ny Madagasikara nanomboka teo Narcisse Karazafy Mathieu Prince. Tsy ny tifitra sy amonona ny vahoaka malagasy no nanaovana soni ny idirana ho miaramila, zandary ary polisy miantso ireo miaramila namany izay nanaiky andraiandraikitra izy ireo anatevin-daharana azy ireo izay efa tonga maro ateny amin'ny Kapsaty santionany tamin'ny fanambarana nataon'ireo manamboninahitra sy manamboninahitra lefitra misatromena sy maintso teny amin'ny Kapsaty ireo fampiadinan'ny samy malagasy ary fampiadinan'ny samy tafika no misy hoy Colonel Michael Randrianirina. Fitadiavana mandeha amin'ny laoniny noho ny tsy fisian'ny rano jiro izay zo fototra tokony hananany vahoaka. Ny fidiram-bola tsy zarizary satria zara raha mahita asa tanora
malagasy. Ny kolokolo sy ny fanodinana ny arem-pirenena nefa mitombo ary miseho amin'ny fomba isan-karazany. Ary herinandro teo zay dia maro ny gasy maty voatifitra, ao ny naratra, ao ny very sy totika fananana noho ny fandrobana nataon'ireo tsy mataotody. Eo fovoan'izany rehetra izany dia manenjika, managadra, mandratra ary misy mihitsy aza mitifitra no ataontsika mpitandro ny filaminana. Mivangongo eto Antananarivo ireo miaramila atsika, tsy haninona fa hiaro tsangan'olona fa tsy hiaro ny vahoaka. Hany ka tsy hitatsika, oditsika tsy hita ny asan-dahalo any amin'ny faritra. Matimaty amin'izany ny rahalahintsika na zandary na miaramila amin'ny asan-dahalo. Mivory eto daholo nefa ny zandary sy ny miaramila. Ny mampalahelo nefa dia tsy miraharaha ny momba antsika miaramila ireo lehibe fa variana miaro ny sezany. Firy moa zao ny miaramila gadra sy mba kariera noho izany. Ary amin'izao itenenantsika zao misy manam-boninahitra ambony anankiray, lieutenant colonel Gervais sy adjudant major anankiray miasa amin'ny presidansy, sambory ny zandary ao amin'ny topo, efa ho 10 andro tsy fantatra atao inona. Avoa io namana io, tsy nangalatra io, tsy namon'olona. Izao disadisa zao ara-tsosialy sy ara-politika zao dia efa tany amin'ny taona 2020 sy 2021 efa niseho tamin'ny andron'ny kolektifa 110. Fa noho tsy fandraisantsika andraikitra amin'izany fa aleon'ireo lehibentsika nanampy ny mpitondra ka nanampotra sy nanagadra ireo nasahan'ny teny tamin'izany fotoana izany. Koa zagaga fa izao hitatsika zao ny vokany. Ny fandrafy ny samy malagasy, potika ny firenena, miamafy ny tsy fandriam-pahalemana, mitombo nisan'ny tsy anasa hanika lasa firenena nisan'ny mahantra eran-tany Madagasikara. Tsy manao ny asantsika intsony isika miaramila fa zary misy olelaka. Ka aleontsika misafidy ny hanompo sy hanaraka baiko tsy ara-dalàna toy izay hiaro ny vahoaka sy ny fananany. Mitranga izany ny alin'ny alakamisy 15 septambra sy zoma 19 septambra farany teo. Ary mbola mitohy izy io eny Ankianjely, ny fikasihan-tanana, ny fandrantrana ireo mpianatra, tanora mba mitaky ny zona. Tadidio fa isika miaramila, zandary ary polisy dia nivoaka avy eny amin'ny fiarahamonina ary mbola hiverina eny amin'ny fiarahamonina. Eny ny fianakaviantsika, eny ny zanatsika no mianatra ka fotoana izao hijorona handray andraikitra mba hanavotana ny firenena. Mivondrona isika miaramila, zandary ary polisy miraisa saina ary aza manaiky vidim-bola ka hitifitra ny namanao, rahalahinao, ny anabavinao, zana-bahoaka isika ka aoka hiverina eny amin'ny vahoaka. Ka ireto no antsoavo avy aminay ho antsika rehetra. Ho antsika miaramila, manaiky fa tokony handray andraikitra isika dia tonga avy aty amin'ny kapisaty izao dia zao. Anatevin-daharana anay efa maro ato, na ianareo zokinay zany, ianareo piray andiana, ianareo zandrisany, ireo manamboninahitra lefitra sy vata miaramila. Toy izany koa ianareo zandary sy polisy, izay afaka manao fanambarana manotrona izao ataonay izao, dia manaova fanambarana hampisehoana fa pirahalahy mianala isika ka tsy zarazaray ny vola. Raiso ny vola fa adala tompo. Moa volantsika ihany eny no anajany antsika io e, fa aza miala amin'ny be sy ny maro. Ho anareo miaramila ao amin'ny lapany avoloha, teny Ambohitsirotra, miala ao ianareo, mamonjea ny kanareo tsirairay avy. Mbola ho hiteo ny tohiny rehefa avy eo. Ho anareo zay eny vato, ento ireo namanareo, sakano zay fiaramanidina mikasa hiala ao, na iza izy na iza. Ho anareo any amin'ny kan rehetra any ka tsy hamonjy anay aty na zandary io na polisy mijoroa fa aza manaiky ampiasain'ireo lehibe ireo ifampitifitra amin'ny namanareo, rahalahinareo. Ankatony ny vavahady dia miandrasa toromarika avy aminay ary aza mandray avy amin'ireo lehibentsika reo intsony
izay lehibe manome baiko ifampifiratsika frère d'armes dia todio ho any aminy basy fa tsy izy akory no amelona ny vady aman-dranatsika tsirairay raha sanatria tokoa atsika ka misy maty. Tsy ny andrela fa ora vitsy tao arin'io dia nanao fanambarana ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Deramasy Manjakamanantsoa miantso ny sy ny fifampidiniana andatabatra boribory eo amin'ireo miaramila nanao fanambarana. Miaraba ny vahoaka malagasy rehetra manoloana ny toedraraha misy ankehitriny izay tompon'andraikitra eto anivon'ny fibaikona ny tafika malagasy dia manao antsoavo ho an'ny miaramila rehetra tsy akanavaka manerana ny nosy mba ho tony. Misy ny tsy fitovikevitra nefa tsy vahaolana ny fampiasa-kery ilaina ka isiny ramandrika. Koa noho izany manao antsoavo aminareo rahalahy izay tsy mitovy hevitra hifanatona andatabatra boribory tsindrina manokana amin'izany anareo rahalahy izay ao amin'ny ivony kapisaty ankehitriny. Ny tafika malagasy dia ray tsy mivaky ao anatin'ny fanajana amin'ny fifehezana sy ny lalàna velona ihany no imasoantsika. Ko miantso ny tafika malagasy rehetra aho hijoro aorinako satria isika dia iray tsy mivaky. Eto zay dia manao antsoavo ho anareo hery velona rehetra indrindra anareo anivon'ny ray aman-dreny anivon'ny FFKM hifanatona sy hanohy ny ezaka fandaminana izay efa atao ankehitriny. Eto mambarana ny tafika malagasy dia mijanona hatrany elanelam-panahy sy mandafarany ho an'ny firenena ho an'ny tanindrazana. Hatramin'ny fitora sasany ariva teo vahoaka maro no mifamezivezy hita tetsy Analakely. Vahoaka feno afaliana, vahoaka velim-panantenana amin'ny hoavy. Niverimberina tranony hoe misaotra kapisaty ny General Lilson no nitafa voalohany tamin'ny vahoaka teo amin'ny kianjany 13 Mey. Izy izay niaraka tamin'ireo miaramila ny kapisaty nivoaka nitoby ihany koa ny atoandro teo fanadihadiana. Afaliana no naseho ny vahoaka teny Ankanja rehefa tafiditra teto amin'ny kianja ny 13 Mey ariva teo. Nanakoako ny oby ho an'ireo miaramila kapisaty. Ny Generaly Lilson no nitafa voalohany tamin'ny vahoaka teo amin'ny kianja manana ny tantara ity. Matokisa amin'ireo mpitarika miaramila rehetra nareo isy ny fandrafetana zay tokony hahazory tanindrazana sadia atsika rehetrarehetra ny mila fianivana eto mifanesika tamin'ny kolonely Mikaela tokony assurena ny sécurité ny aéroport ahafahantsika manaramaso mity sy ny voaka mba tsy misy na mpanao politika hikabary rehefa alao nisy tamin'ireo mpanao politika sasany sy tonga teny Ankanja saingy tsy navelan'ireo vahoaka andray fitenenana aleo antafika aloha ny raharaha hoy ireo vahoaka samy naneho ny heviny amin'ny ahotoiny izao tolony izao ny rehetra sendra ny fandraisam-penay.
nationale nen'olona mambola aiza zao nareo sandary maretsaretsa mitsokinareo rehefa misy adversaire mitovy aminareo zay raha any reto rano de serom vononareo zay mbola tsy hiala ve mbola tsy hiala eny am'izao mbola tsy hiala azo e azo tsy amelany Lala, tsisy maresy vahoaka. Aiza general Goma. Ateremy baba general Goma. Asi bala populaire amizay olona. Faly tena faly zay satria tsy rehefa nandresiny tolona 19 taona gasy napaoriny 19 andro vita tolona hatramin'ny fitora sasany ariva teo izay nialana iteny Ankanja tomefy olona ny tetỳ Analakely mihira ary tazana amin'ny rehetra ny endrika mirana sy velom-panantenana. Tokony ho tamin'ny 10 ariva teo moa no tafiditra teo amin'ny kianjany 13 Mey ireo mpitolona niaraka tamin'ny tafika malagasy ny alohan'ny io anefa dia nisy ny fifandonana teo amin'ireo mpitolona sy ny zandary nandritra ny tontolo andro raha ny fantatra roapolo no naratra tamin'ity androany ity. Narcisy Karazafy, Mathieu Princy. Ora maromaro no ny fanjijana tetỳ Anosy Antanimbarinandriana Mamasina ireo mpitolona sy ireo mpitandro ny filaminana no ny fanindrana niezaka nanosika ny vahoaka saingina napoaka lacrymogène ny beboty. Talohan'ny natongavan'ny Kapsady tetỳ Anosy dia nampiara ny vahoaka ny atezera ny fiara blindé iray nampiorohoro ireo tanora ny atoandro. Ny atoandro dia mbola nosakanan'ireo zandary ireo mpitolona ary naharitra ora maro ny fifandonana teo amin'ireo mpitolona sy ireo zandary ireo tetỳ Ambodasy sy ny manodidina.
Tsy niala nefa ireo mpitolona fa niaritra sy ny fanandrina tamin'ny zandary mandra-pariva ny andro. Tsy nanaiky lembenana ireo vahoaka nandritra ny fifandonana ateo amin'ny rotota. Mandidina ny roapolo ireo naratra nandritra ny hetsika teo Anosy Atambarinandriana androany nopitian'ny lacrymogène navoatevitry ny balaka otro sy bala tena izy ireo naratra ireo nanampy betsaka azy ireo teny an-kianja ny mpitsabo izay tsy nisy niala teny ka nandray an-tanana ireo olona naratra. Narcisse Karazafy, Mathieu Prince Atrany. Vao maraina dia efa nifampitaona ireo olom-pirenena nandray anjara amin'ny tolona fitakiana zo fototra. Niavaka androany satria nandray anjara tetỳ an-kianja ireo olona manana fahasembanana ara-pahitana mila fandraisana anjara rehetra hoy izy ireo ny fanavotana ny Madagasikara. Rehefa nipoaka ny bomba mandaty sadranomaso dia nahataka ireo manana fahasembanana. Noskanay andray anjara amin'ny tolona dia mifatsapanay fa ny izay mitambatra vato ary ama olom-pirenena feno anay
dia mahatsiaro tena manana didy zay na olona na jamba ary zany zay dia tsapanay ny zavatra tsy mety eto amin'ny firenena ary mba ahafahana manetana ny olona dia nanapa-kevitra hoe aleo mihitsy tsika dia hidina eny dia mba homenatra zay tsy hidiny ety fa olona jamba raha vonona ary ny fanetana zany dia resena ny tahotra dia mandresy ny tolona. Mandridina ny 20 ireo naratra nandritra ny hetsika androany ireo mpitsabo ety Kianja no nandray an-tanana ny ankamaroany izy ireo ity lehilahy iray ity zao dia teo amin'ny tendany ratra nisy ihany koa ny naratra teo amin'ny tongony sy teo amin'ny fehany ary tamin'ny tanana. Dans cette heure là c'est resté. Tokony mila sotira mihitsy fa misy tsy ampy fitaovana tsika ty manamporta. Miaraka aminao fa. Tsy misy ray manaraka anazy. Miaraka aminao. Bella, le moto comme start. Omni start. Cara ni kala ka kami nakar. Ankoatra ireo naratra dia maro ihany koa ireo torana no ny entona mandatsy-dranomaso nalefan'ireo mpitandro ny filaminana. Calma, calme teacher, calme teacher. Jatuh ni saya berfan. Avy amin'ny vahoaka Kamila Miverina amin'ny vahoaka ny mpitandro ny filaminana hoy ireo tanora ny antsoantso androany nandritra ny hetsika tsy manaiky lembenana ny taky ny fampitsarana ny herisetra sy ny fiarovana olombitsy izy ireo fanadihady. Tsy hanolo toka ny Madagasikara hoy ireo mpitolona androany mbola tsy tara hoy izy ireo raha hiaraka amin'ny vahoaka ny zandary nandritra ny hetsika teo Anosy sy Amboda. Ianareo manao valisina eto nanety zay ty ahodika zay ty loaza ny zanakay dia davinay nareo aza manao ohatr'izao ary resaka fanona tsara amin'izay zay aza tsy fihinareo zao ny tananay hatram'izay nareo dia zany foana ny anaovanareo aminay vahoaka. Raha mbola zao ny anao miaraka aminay dia tsy misy olana mihitsy aho zao efa miaraka amin'ny vahoaka ny zareo dia izay zany le endasana ifampitifitra eto zaho lehibe anareo dia manana taratasy reo raha ohatra ka misy kotany eto firenena raha pitso reo dia tsy hitanareo tsony tsy hitanareo anareo dia mody menimenina Facebook izy avy eo hoe misy mpanao politika mitaingina le hetsika fa ianareo hijanona iaraka aminay eto dia zay miatso feo fieritreretanareo olombelonareo olona manam-pananareo dia mba eritrereto kely zay ny anazy Gasiray gasireny ka mila mifanohana fa tsy hifamono hoy ireo vahoaka efa tsy rariny hoy izy ireo ny fanitsakitsahana ny zon'olombelona. Mba olombelona manana folo telo ve mahavita ohatr'ireny
Dia vela teo le olona dia le torana teo dia navela fotsiny teo. Mampalahelo. Gasnareo dia mais mifanaraka miaramiaina miaraka gasy. Gasy na i gasy renareo. Mba olona velona hafa dia atao ohatrandreny. Herinandro ihany ane vita le 500 000 herinandro ihany vita reny. Nisy jamba tao ao anaty conscience anareo reo zany tsarovitsaro zany raha mbola olombelona reo dia mieritrereto fa lehibe anareo lehibe anareo rapitsy reo dia tsy hita anaty avion any izy miaraka amin'ny taratasiny fa nareo dia taraiky eto amin'ny fiarahamonina eto zay ary zavokely eto Madagasikara dia hiara igrevy araka aminay eto zavokely lisany tsarovitsaro zany fa zavokely lisany mety mbola zavokely lisandrainy amin'ny toeranay eny arinany lehibe any lisareo rapitsy reo dia tsy hitatsony reo manana taratasy voany eto amin'ny firenena reny tsarovitsaro zany fa nareo lisany dia namanay eto koa lisany araka tsarovitsaro zay fa nisy java teo dia rehefa matorona reo eritrereto tsara izy teo rehefa matorona reo alina reo mpamon'olona miaraka eto zao tsika miaraka ho faty eto zany tsika dia re lehibe alisareo mipetaka ny bosalahany izy dia alisany timodomamy aoka izay ny fanjanahana amin'ny endriny vaovao ho iatrany ireto mpitolona teny Kianja. Tsara karamanareo aza dimy zay reo karamanareo etra lohanay nomena karamanareo manina zay ataonareo ohatrany zao tsy mety zany matongavanareo saina matongava sainareo reo madoky karamanareo atrajook zay le fanjanahana mifaza mifaza fa fotoana zao ndao iaraka amin'ny vahoaka ndao iaraka amin'ny vahoaka ndao iaraka amin'ny vahoaka ndao iaraka aminay hoantarana kilay zany hoantarana malagasy rehetra tsakanava leletena le tuti ana France atsaro ny erisetra ary ajanony ny fiarovana olombitsy ho iatrany ireto tanora ireto. Fanjanahana malagasy fitiavateza reo olombitsy reo aza piarana erisetra vahoaka miado any tanjana miado any karana. Ny baribary ny tsy vity voikevitra teo amin'ny mpitandro ny filaminana androany atao ireny fanambarany kapisaty ny maraina teo dia efa tazana ny fisitan'ireo tafika malagasy tamin'ny fiambenana ireo sampandalana rehetra teto andrenivohitra tsy tazana teny Kianja intsony ireo miaramila nandritra ny hetsika fanadihadiana. Vao maraina dia efa tazana niatrana teny amin'ny toerana maro ireo zandary sy miaramila ary polisy pirenena androany atao ireny fanambarana nataon'ny kapisaty anefa dia natsoina tsikelikely hiditra ny dagazerina ireo miaramila sy polisy sasantsasany raha toa ka nanampisa sy nampitombo ny ekipany kosa ny zandarmaria.
ho an'ny teo anosy ny manodidina tsy tazana intsony ny miaramila ary noroan'ny miaramila ny tafika an-dranomasina ateo an'lohan'ny camp ireo zandary nijoro teo hitataratra teny Kianja fa efa nisy nisy fifankazahoana eo amin'ny samin'ny mpitandro filaminana. Atao arin'ny fanambarana teny amin'ny état-major dia niverina andakazerina avokoa ireo miaramila, zandary sy polisy sisa tavela teny Kianja. Fa nisaotra ny vahoaka ny Gen-Z, nisaotra ny tafika ihany koa izy ireo, nanamafy moa izy ireo tao anatin'ny fanambarana io arivo io, fa mitohintolo ny rahantsika ary makasika izay. Misaotra manokana ireo tafika. Izy ireo dia nanao soroka miara-milanja ary tongotra miara-mamindra tamintsika malagasy. Koa anao izany dia mendrika ho azy ireo ny fisaorana ary manentana antsika malagasy rehetra ihany koa amin'izao ora izao. Andao isika mba hiezaka hanao publication ho fisaorana sy fankasitrahana azy ireo tamin'ny zava-bitany rehetra. Misaotra tompoko, masina ny tanindrazana. Any Antsiranana kosa indray ampy izay ny fanambaliana sy lainga atao amin'ny ponina Diego fanalambaraka ihany koa no natao azy ireo momba ny filazana diso tamin'ny fahafatesana ny mpianatry Diego tao an-toerana. Manamafy ny fitakiana ny fialan'ny Andry izy ireo nandritra ny hetsika izay natao notatra ny solombavamboaka tao an-toerana. Fanampanazavana. Rajoely na mpandainga, mpamon'olona, io no sora-baventy ny rantiranty nandritra ny hetsika tao Diego. Nitarik'ireo vahoaka maro ny dia nandalam-be ny solombavamboaka an-toerana. Mial Rajoelina, hoy ny antsoantson'izy ireo. Miala tsiny zana volona tiany. Ony fitakeny vahoaka ny Diego monsieur le président. Amasul Baba Kaza, Sonia after Diego, Miala President. Ampy izay ny fanambanina sy lainga atao amin'ny poniny Diego ho ireo mpanao fitakiana tsy mendrika ny malagasy ny fiainana toy izao fa mila ny rehetra mijoro. Antangamao tsy vakinamboa. Fiainana iainantsika isan'andro io tsy io fiainana ny malagasy raha tena ny tokony izy. On mérite mieux. Aza mety ambanimbaniana. Aza mety ambaravandy. Magnaniana ho rendez-vous izahay miaraka mpianatra eto hitatsika amin'ny Facebook agny afahan'ny tsiraikaraiky mivolona fa tsy tampenam-bava mba afaka mivolona ny mararinany ho regny tany ambanagitra. So hitanao hoe saranakage io jeu définition de la jeunesse à Madagascar. Zay volagnako hoe sady mampalahelo no mahamenatra. Ampiasaintsika jeritika io zalahy. Ampiasaintsika koa boky misy jeritika io. Fa fiainantsika jiaby io miova. Ampiasa jeritika, ampiasa basinareo amin'ny tokony ampanjary fiainantsika. Olo jiaby io mambanareo. Alevanareo ny tokony alaigna ampanjary atsika. Ambilanareo ny basy io. Soyez intelligent quoi be. Fanalambaraka tanteraka ny Diego ny lainga nataon'ny Andry Rajoelina noho ny vonona nataon'ny mpitandro ny filaminana kanefa nolazaina fanangalatra. Tranga izay tsy azo ekena hoy ny fanamafisana. Nalaina baraka tsika ta Diego eto. Ny vonena zanakatsika nataona makitao. Anefa ny vonena amin'ny fitiavana voninahitra, amin'ny fitiavana seza. Kaya manomboka niany, nikeka tsika ray aman-dreny jiaby. Zafanavitra. Voatra atsika lana baraka. Atsika digoko vo baraka atsika io. Zanaka atsika mpianatra amin'ny université, ny vonena.
zanakatsika mitondra bajagy ny vonegna zanakatsika miboaka tragnon-dray aman-dreny ny vonegna atao nangalitra ke mitsangana ny komety mpandindra ny tolona io tsy magnavoka atsika jiaby na anareo fonctionnaire na anareo mpiasany secreny na anareo miaramila jiaby avia fa mitsangana ny komety. Vahoaka marobe no nanao diabe manohy ny fitakiana ho diego tsy janona ny tolona raha tsy tratra nitanjona ho izy ireo miatra na ary manao sakana mandodina ireo ampanao fitakiana ireo mpitandro ny filaminana mandritra ny hetsika. Miamafy ihany koa ny hetsika ataon'ny mpianatra ho manday toliara manoloana ny fitakiana izy ireo tonga hatramin'ny fialan'ny Andry Rajoelina mpianatra iray vao sambotra androany nandritra ny hetsika fitakiana miantso ny rehetra ho avy eo amin'ny kianjan'ny demokrasia ny alatsinainy ho avy zao kosa ny cellule de crise toliara anamafy ny hetsika tsy anaiky ny tsoan'ireo tsy mataotody eto Madagasikara izy ireo ary manamafy ny fialan'ny Andry Rajoelina fanadihadiana. Isakana ny lalana mety tsoan'ny Andry Rajoelina sy ireo tsy mataotody ary anamafy ny fiambianan'izany cellule de crise toliara izay iantsony hery-velona rehetra hiara isala amin'izany raha ny fanambarana nataony androany. Manamafy ny tolony izy ireo ary mitaky ny fialan'ny Andry Rajoelina araka ny antso efa natao. Noho ny zava-misy miteraka fahatyolona mahatsiravana eto amin'ny firenena malagasy dia manao izao fanamarana izao izahay ato amin'ny cellule de crise diovy Madagasikara eto toliara. Voalohany, miombona lalelo amin'ireo fianakaviana izay namoy ny havany sy mirary fahasalamana feno ho an'ireo izay naratra. Faharoa, manohana tanteraka tsy misy fepetra ny fanambarana nataony kapisaty izay tena marina fa tandroko ary ny vozona sahy mijoro ka mandray andraikitra amin'izao fahoriana mianjady amin'ny vahoaka izao. Ary manainga ny vahoaka ny toliara manontolo vahoaka tonga ao amin'ny kianjan'ny demokrasia ny alatsinainy 13 oktobra 2025 ho avy izao amin'ny 7 ora maraina tsy diso. Fahatelo, miangavy ny mpitandro filaminana eto toliara mba hanoana tsy atsoavo izay nataony kapisaty. Fahaefatra, miantso ny hery-velona rehetra naiza ny toerana misy azy mba hisakana ny lalana izay mety hitsoahany ireo tsy mataotody. Noho izany, izahay cellule de crise diovy Madagasikara eto toliara dia manamafy hatrany ny fialan'ny Andry Rajoelina, ny fialan'ny Andry Rajoelina, ny fialan'ny Andry Rajoelina ary tsy manaiky ny tsoahany fa sakanana ny lalana rehetra izay mety hombany na izay halehany. Masina ny tanirazana. Mpianatra iray voasambotra androany tao toliara nandritra ny fitakiana nataon'izy ireo. Misy olona atao fitaovana anajononana ny tolona saingy tsy mandaitra amin'ireo mpianatra izany ho ny fanamafisana. Mandeso ny vaovao miparitaka araka izany izy ireo fa nahazo vola ireo mpianatra manao fitakiana. Tsy janona amin'izao ny hetsika fa tsy maintsy miala amin'ny toerany Andry Rajoelina ho ireo mpianatra. Teto zahay mbola manamafy ny tolona ary tsy hijanona tsy sasany tanjona. Izahay dia tsy mampiala olona raiky na olona roa fa ny système mihitsy nolanay miova satria efa tsy mahavoa karakaranay mpianatra intsony izao fitondrana izao. Ka hoy izahay manao antsoava mitaky ny fanovana rafitra izahay mpianatra ambony eto anivy université toliara. Tsara ihany koa ny manamarika fa be ny tsaho aely atao anatin'ny kapisy ataon'ireo tsy mataotody, ataon'ireo izay mpamadika tanindrazana mpamadika ny mpianatra fa nao nomena vola 20 millions d'ariary izahay tsy hay na ampijano ny tolona tsy hay na hoe andrehetsa ny tolona. Eto zahay manao antsoavo amintsika vahoaka malagasy fa tsy nandray vola hamonoana afo izahay fédération mpianatra. Fa ny olona sasany izay ataon'olo fitaovana andesy handreberebena sain'ny mpianatra mba tsy hanohy ny tolona no fototsin'izao fanerezan-tsaho izao. Tsara ho marina fa manohy ny tolona izahay ary tsy hijano izahay raha tsy tsatsa ny tandrona. Zeu. Araka izany dia hifampitona eny amin'ny kianjan'ny demokrasia ny alatsinainy ho avy izao manomboka amin'ny 7 ora maraina ireo mpanao fitakiana ao toliara raha ny antso nataon'ny cellule de crise androany.
Tsy ampisy filaminana eto amin'ny firenena ny fitiavam-bola sy lainga izay fototry ny olana misy amin'izao fotoana izao hoy ny kardinaly Tsarazana Désiré ny demondy no sefobe ny lainga ho izy nanamafy rary ny sehitsiny ny fitakiana ataon'ny tanora amin'izao hoy kosa ireo pastora ao amin'ny FLM ny fiangonana loteranina malagasy eto amin'ny synodam-paritany Antananarivo saingy mila atao ampamarinana sy ampamasinana izany. Fanampanazavana. Mitalao sy miangavy mafy ny ampitsarana ny herisetra amin'ny lafiny rehetra misy ankehitriny ny kardinaly Tsarazana Désiré. Ny fitiavam-bola sy lainga no fototry ny olana misy amin'izao fotoana hoy ny fanamafisana. Tsy ampisy filamenana eto amin'ny firenena izany hoy izy. Mila ilana ny lainga fa ny demoniny sefobe ny lainga. Agnisany za mahatonga ny tsy fisian'ny fahamarinana dia ty fitiavam-bola diso tafahoatra ity. Ka ny vola entigny mampanjaka zay tiagna atao tsy mamaholagna velively ny fampiasagna vola fa miaigny ny fahamarinana manompo ny namagna marigny tsisy fiantaram-belatsy ialagna ny lainga fa ny demony matetika lazaiko io sefobe ny lainga karaha mampiasa lainga tsika amin'ny fiteny amin'ny asa ataontsika dia ny sefobentsika zay sangatren'ny baba dia ny demony ka magnana azafady amintsika jiaby ary milela paladianitsy atsaharo ny violence atsaharo ny herisetra fa tsy mitondra atsika amin'ny fandriam-pahalema. Tompona ndraikitra feno amin'ny zava-mitranga eto amin'ny firenena ankehitriny ny mpitondra fanjakana hoy kosa ny fiangonana loteranina malagasy synodam-paritany Antananarivo. Miantso ny mpitandro filaminana izy ireo anatsahatra ny herisetra sy fisamborana tsy ara-dalàna. Rary ny sitsy ny fitakiana ataon'ny tanora amin'izao izy ireo saingy mila tao ampahamarinana tsy ampahamasinana. Ianareo mpitondra fanjakana, ray aman-dreny ianareo henoy ampitiavana ny fangatahana ampitarainana ataon'ny zanakareo. Iza moa aminareo raha hangatahany zanany mofo ny hanome azy vato araka ny matotoko 7 andininy 7. Tompona ndraikitra feno sy voalohany ianareo amin'ny zavatra mitranga eto amin'ny tany sy ny firenena. Ianareo mpitandro filaminana, zava-dehibe ao anatrehan'Andriamanitra ny aina, atsaharo ny famonoana, atsaharo ny fisamborana tsy ara-drariny. Hoy ny Exodus 20:7 aza mamono olona. Ianareo vahoaka, rary ny sihitsiny ho atsika ny fitakiana atao satria zofototra sy soiombonana zany koa dia ataova amin'ny fahamarinana sy amin'ny fahamasinana. Mpaminany ny fiangonana ary mijoro ray aman-dreny ka antony tsy maintsy ijoroana hoy ny fanamafisana. Malona ny toedra rampirrenena ankehitriny miantso amin'ny fitoniana fanarenana ny fanjakana tandalana ary ny fiarovana ny vahoaka malagasy ny filoha teo aloha Ravalomanana Marc raha nanao fanambarana izay mivaky toy izao. Ny zava-nitranga tao anatin'ny ora vitsy lasa dia manamarika fiovana lehibe eo amin'ny tantaran'ny firenetsika nisy vondron-tafika avy amin'ny corps d'administration des personnes et des services de l'armée de terre na ny CAPSAT nakatoerana teto Antananarivo indrindra teo amin'ny kianjany 13 izay marika ara-tantara ny fahifan'ny vahoaka. Naneo ampahebe maso izy ireo ny fandavany anaraka baiko tsy ara-dalàna sy ny fahavononan'izy ireo hiaro ny mponina sivily. Maneho fankasitrahana sy fiarabana ao ny amin'ny fahendrena sy ny herim-pon'ireo miaramila ireo izay nisafidy hitazona ny fianianany hiaro ny lalam-panorenana sy ny vahoaka malagasy. Tsy tokony ho raisina ho itony fifandonana ny fihetsika izy ireo fa ho fampatsiahivana ny lanja ny lalàna sy ny fahatsiarovatena republikanina. Efa herinandro maro zao ny vahoaka malagasy anarivony maro no naneho hevitra ampilaminana mba hitakina ny fahazoana rano, herinaratra, fitsarana marina ary famendrehana. Ireo fitakiana ara-dalàna ireo anefa dia voaitsiny famoretana ny herisetra ary ny tahotra foana toy ny fisamborana tsy ara-dalàna, fampijaliana ara-batana, fanitsakitsahana amin'ny baribary ny zon'olombelona sy ny fifanarahana iraisam-pirenena nankatoavin'i Madagasikara toy ny charte africaine des droits de l'homme et des peuples ary ny pacte international relatif aux droits civils et politiques.
nanomboka ny 20 septambra dia 12 namony ainy ary mihoatra ny zato ireo naratra araka ny tatitry ny firenena mikambana ankoatra ireo niara-monina androany. Manao matsoava ao amin'ny tompon'andraikitra sivily sy miaramila rehetra tandremo ny aina sy ny fiarovana ny olom-pirenena sy ireo mpanao fihetsiketsehana, alaviro ny fifandonana sy ny ady an-trano. Ataovy izay antohana sy ny fitohizany fanjakana republikana sy ny fiverenana aingana amin'ny fanjakana ara-dalàna mifanaraka amin'ny lalam-panorenana. Tonga ny fotoana anokafana vanim-potoana ny fifindram-pahefana miorina amin'ny fahamarinana sy ny lalàna ao anatin'ny filaminana eo ambany fahefany androm-panjakana ary ao anatin'ny fanajana ny lalam-panorenana sy ny lalàna. Naneo herim-po sy famendrena miavaka ny vahoaka malagasy miverina ny amin'ny ankehitriny fahefana sy ny fiandrianana. Ho an'ny malagasy rehetra dia izao no afatro, aoka ho tony sy mailo ary mirahina. Aza manaiky ho ampitahorina na ho voatarika ho amin'ny fiatsiana. Arovo ny fianakavianareo, ny mpiray-monina aminareo ary ny tanànanareo. Tsy tokony ny herisetra no valiny fa fijalian'ny vahoaka. Ho sarotra ny fotoana manomboka izao, saingy ny ho avintsika dia miankina amin'ny fandriam-pahalemana, ny fahamarinana ary ny lalàna. Matoky ny fahendrena sy ny herim-po ny vahoaka malagasy ao, andresy ny demokrasia ary iverina amin'ny lalan'ny fandrosoana sy ny famendrena i Madagasikara. Itay sy aro an'Andriamanitra sy ny zanany rehetra Andriamanitra hoy Marika Ravalomanana manao soni. Dia izay ny tombo kilasy tongovavy no manakatona ny fampalalam-baovao tamin'ity anio ity. Ankasitrahana fenanao tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany ary mimetraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny herinandro indray. Veloma tompoko.